nofy. Fa ilay fitiavana izay natolotro dia tsy mba mijanona atrehy-molotro fa lalipakatra ny anaty ho anao irery mandramaty. Ahatsiarovako ilay toerana, ny fijerinao indray misirana sy ilay fitsiko izay noferana midika fity tsy hanamperana. Raha tsy ivona ro ny lasa fahiny dia tadidiko fa ankehitriny ro ny adiady aleo tsy ho tsiny mba ho tanteraka ireo faniriany. Milaza aminao fa na ino natao ary na aiza misy aina ianao dia voampirofatra amin'izao fa ilay fity tsy natao kilalao. Tsy tsaroako ny atsika tamin'ny ririniko fa nofiziko ianao no nosakambiniko izay nibanjinahy ary koa nibanjiniko ilay namina ary koa nifiniko. Toa nofy ilay zaho aty ianao any, toa nofy any sisa ilay elan'elatany, zary nofy koa ireo sento sy tomany sy ireo zava-mankaleo toa nofy ratsy hatrany. Na izao na ianao dia voarotsorotsy fa hosaloranao ilay akanjo fotsy ka na ho mafy na ho mora, izany hoe rofy ho tanteraka amin'izay ilay natao hoe nofy.